Batisa 1030 no tanjona napetraka amin'ny FMN ho tratrarina mandritra ity ny Impact 2025 ity. Ka ireo isa ireo tsy ho marina mihitsy raha tsy tafiditra ao anatin'ilay registre international antsoina hoe ACMS. Ka izay sekretera eo anivon'ny fiangonana tsiraikaraiky dia mila miezaka mafy mba hahatonga ireo anarana ireo ho tafiditra. Ka noho izany etoana dia manentana ny sekretera rehetra mba handray anjara mavitrika, handray ny agnaran'izy ireo, ny date de naissance, ny agnaran'ny mamany, ny numéro-n'ny téléphone ary marihina ao koa lahy sy vavy ve le olona. Izany liste izany rehefa vonona dia entina amin'ny pasitera distrika ho fanampiana azy. Mba ho fanentanana antsika sekretera ny fiangonana rehetra izany amin'ilay fandraisana ny anarana ny vita batisa indrindra mandritra ity Impact 2025 ity dia nozaraina ny cravate ho an'ny lehilahy ary nœud kosa ho an'ny vehivavy sekretera. Izy ireo moa dia natokana manokana mba hanaovantsika rehefa manao ny filazan-draharaha na ny fanentanana eo anivon'ny fiangonana isika. Anisan'ny faniriana ihany koa nanaovantsika an'io secrétaire satria mba ho fanentanana ny membre ny fiangonana ho tonga maro am-piangonana isaky ny alarobia hariva indrindra indrindra satria vitsy ka ny fahitan'izy ireo fa manao fitafiana mendrika isika mety hanentana azy ireo ho tonga hamonjy ny fivavahana alarobia hariva. Izany moa no antony nahatonga izao cravate izao mba ho fanentanana antsika rehetra ary Izany indrindra no atao mba hahafahantsika manatontosa ny adidy. Itsika sekreteran'ny fiangonana dia modèle eo anivon'ny fiangonana satria isika no miarahaba voalohany ny olona rehetra tonga ao am-piangonana ka noho izany tokony hanao fitafiana maotina isika ary izany no anton'izao cravate izao mba ho maotina mandrakariva ny sekretera voalohany indrindra ho modèle ary mino za fa ho liana ny olona maro hanatrika ny fanompoam-pivavahana rehetra na alarobia hariva ao anatin'izany fiangonana izany. Natao ihany koa izao cravate izao mba ho famporisihana antsika handray anjara mavitrika eo anivon'ny fiangonana, indrindra indrindra fa ny fandraisana anaran'ireo mambra rehetra izay ho atao batisa mandritra ity Impact 2020. Izany no fandraisantsika anjara amin'izao Impact izao, ny mandray liste rehetra, ny anarana, ny adiresy mba hahatonga antsika hanampy an'ny Pasteur ny distrika amin'izany adidy izany.